Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 11 jona 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 12 jona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Mitoetra hatrany ilay alondrano antonona vaventy avy atsimo andrefana any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, afovoany andrefana, atsimo, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny Nosy. Hahery na hahery be araka izany ny ranomasina. Haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy afovoany atsinanan'ny Nosy. Tombanana hatratra 3,5 hatramin'ny 4,5 kosa izany any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo ary atsimo atsinanan'i Madagasikara. Anio alatsinainy 10 jona hatramin'ny rahampitso vao maraina ny eo anelanelan'i Besalampy hatrany Morombe. Mety hihitatra hatramin'ny rahampitso alina izany ho an'ny morontsirak'i Morombe hatrany Ampanihy. Anio hatramin'ny alarobia 12 jona ny eo anelanelan'i Ampanihy sy Farafangana. Tombanana hihitatra hatramin'ny zoma 14 jona ny eo anelanelan'i Mahanoro sy ny Tanjon'i Angotsy. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano manomboka eo Besalampy hatrany amin'ny Tanjon'i Angotsy. Entana ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-bobaomby hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy, anorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano ateraky ny varatra azy. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky ny morontsiraka atsinanana. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, isan'drano avy atsimo na avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro. Hanorana amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany, ny any avaratr'i Farafangana, manomboka ny tolakandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra any amin'ny tapany atsimo. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana na atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 3 hatramin'ny 3,5 metatra, hahatratra 4 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 3 hatramin'ny 3,4 metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, mety hisy tandrifin-drahona ny morontsirak'i Melaky. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Alonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, mety hisy tandrifin-drahona manakaiky ny tanjon'ny Vilanandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina sy ny alina, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'Analalava. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'Analalava sy ny tanjon'ny Bobaomby. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adino mpanoja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.